Fa izaho ary maman tapa-kevitra ihany. Hiresaka amin'i Jarisy aho. Izay nge ilay efa nitenenako anao e. Tsisy zavatra tsy vita mifampiresahana izany mihitsiny. Fa raha vao misy miziriziry, tsisy zava-banona io. Ary tena mitombina ihany kay ny ahiahiko hatramin'ny voalohany fa kay hanararaotra ny fahatsoran-janako ilay kala Molly iny. Humm. Mba hadihadio tsara ihany aloha Ramatoa Rasendro sao dia hanenina eo ange tsika e. Aa zay nenah. Fa le rangahy ty ve maninona e? Ka tsy efa mazava ve ny tantarainy hoe nahita lehilahy tao amin'ny tranon'i Zarasoa izy ka inona indray? Tsy azo ekena kosa aloha izany fa mba mila fanadihadiana lalina izany. Belokeloko. Tsy sahako mihitsy mijery ny mason'lah. Miasa be zany saiko zany Raviky malala. Andehandeha aloha za ka, ndeha haka saina kely aho. Ho aiza? Hum? Ndeha hivoaka ny iray dia hisotro toaka. Dia mamontry ny alika indray vao miverina eo. Za rangaha raha alika raha tsy alika gasy e! Alika vazaha, chien de race. Espèce rare. Io re olona, volanay no lanin'izy mianakavy, mpisoloky. Aza mifalala baraka fa tsy mety a! Aza mifalala baraka ohatr'izany. Dia haninona? Toriko ianao. Hay, ianao mamo indray no miantso polisy? Za tsy hiantso polisy fa miaramila. Ray camion. Matiko fô izy niany. Tsarisy a! Tsarisy a! Aza manao an'izany hoa! Aza manao an'izany. Aza manao an'izany hoa ianao. Efa fantatrao anie le taotrany e! Zay tsy anaovagna alofahagna na fonja na fasika miambigna azy. Hay, tena mifona re ahy e! Mifona e, mifona Hajarisy e! Le lafika io fana. Fa ianao zany raha ataon'ny olona ohatran'ny fako ara dia mbola handefitra foana? Fanambanina! Manavorabiana, fanendrikendrehana, zany rehetra rehetra zany dia mbola leferin'ity. Hay, andana fa ho hitanao tsara zany atao hoe raparapa zany. Ny volanay laniana nanaovana fiainana tany averina Ramanakambo. Ao re fa onerako daholo ny volanareo e! Saingy zao aloha za mbola tsy manana. Be geste nefa ny fahantrana rehefa mila nempotra. Lasa mandeha fa maharikoriko anao. Fa koa tsy izany mifampijinja teo izahay roa. Ataovy sérieux oa. Eka oa. Grave koa zegny e. Tsy hitan'i dada fa tena afa-baraka be ne za e. Teny an-dalana teny za nitabatabainy be hoe makorelina hono. Re razako ô! Andriamanitra ô! Oay! Ay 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 ay! Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanampo ny hoe entim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fanta- Zitra solo eh, solo eh, azafady love fadila, azafady love fadila. Fa nga problème be lasa mivarilavo za risqué. Tsy zakako le zampirafesina zany lila, tena tsy zakako. Fa nga nina hono efa nanaonao an'izany? Ke tsy ataony le izy dily fa le vehivavy lava fatsy fa tsy anao velively zany mihitsy. Nga maranitra be ny voan'ny fantsin'ny tany hono. Za tsy misangisangy aminao lila a, za tsy misangisangy, zavako za tsy misangisangy. Azafady lesy e, efa mbola misangisangy ange elah e. Za efa niova lila, efa janisy vaovao za zao. Zany e, efa celibat za mibandy ô. Ka le sipa zao mandagila be. Le koa zany za hialako. Eh! Tsy aleo le zany lily. Fa tsy za irery ihany zao ny vehivavy eo. Efa hoe tsy aleo a, fa le sipa tsy mba zarazara soa iny, zany kiraha voafy sy raviky e. Oh! Rediredy le zanak'olona. Jarisy kely zanaky ny reditody. Lila, tena tia za moa anao io sa karakory? Hum? Efa ela be mihitsy nitiavako anao fa ianao no tsy miraharaha anah. Zany e, za koa tena tia anao a, dia tery mody a. Zao? Ie, zao. Tena marina? Dia lasa tiako be ndry. Terre, daoko, daoko, daoko. Mba loatra le tonga Lila. Ndao ndeha, ndao ndeha. Aingana mitsangana. Moramora. Eh, Tsara! Avy taiza kay ndry teo a? Ohatran'ny tsy hitako. Avy nijery zavatra tany an-tsena tany re aho e. Tsisy dia niveri-maina fotsiny aho. Andry! Tsika nefa ato izao sady tsisy siramamy no tsisy sira tokony nampitondraina an-dry izany. Koa neny tsy niteny mialoha. Aiza ny vola? Ohatra ty izaho no mividy anazy fa zaza kely efa miasa loha avezivezinao eo. Chut! Non! Tsy manome vola anao andehanana an'izany aho. Tadiavinao olona nina mitaoka? Ty nga adala? Chut! Andray kosa e! Aza dia atao an'izany foana izy ry Neny a! Neny io efa hadalana mihoapampana mihitsy anie akia ny ataon'io isan'andro isan'andro ato e! Tsindrio ny miara-miaina amin'io ao. Zany adala! K'iza indray? Raha zany adala, ianao zany manambady adala, de iza no tena adala? Le adala sa le manambady adala? Mba eritrereto kely. Zarasoa! Zarasoa malala ô! Ah Zarasoa! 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 Zarasoa vadiko tsy foko! Aiza moa? Je t'aime bébé! F'inona lesy ty mirediredy ty e? Ino? Mirediredy? A? Za mila Zarasoa tonga eto zao dia zao. Mazava a? Fataonao inona indray iny e? Vadiko le iny ry mamy e, na maraditra. Tsa! Vadiko aho vadiko. Vehivavy tsy manjary iny na mpivary lavo. Ke mbola tiako izy mama mbola tiako. Dia manaiky hitsakitsahany? Maninona raha tsy isisihana ara-tsitoetra ohatr'izany kosa ilay zanak'olona e? Aleo mihitsy za andeha aminazy. Fa ho aiza ianao e? Andeha amin'i Tsy ilaina, mipetraha tsara eo. Oka hoa zay. Leo mihitsy aho mitsara ny adinareo ato isan'andro isan'andro. Ko neny io nge ki efa ho lava e! Efa mandreraka ahy mihitsy e! Hum! Tsy miara-miaina amin'io aho ndry! Zao no teneniko anao, ny mamanao, madame Raviky, isan'andro isan'andro efa ohatran'ny fanafodin'ny dokotera, maraina, kapoka, atoandro, lasa latsa, ny hariva, kitakita, mangony fotsiny, daroka solona suppositoire. Ka za tsy maintsy miteny na faly na tsy faly de tsy maintsy miteny aho, miteny ary aho mbola izao ihany ny zava-misy, maika aho fa tsy hiteny, tsy manararaotra banga mme alina. Ka vazavazaha reo manam-pariva ny andro e! Shh! Oka hoa le lafina faladianareo. Sady tsika koa ne reto mba mila manova fiainana amizay e! Mila mifankatia tsara, mifandamina tsara de mifandefitra. Fahavalo efa be dia be eto an-tanàna. Na izaho ary ange akia ry zara efa tena menatra e, tena menatr'olona, na tsy menatr'olona ary aho menatra an-dry aho e, fa mahatsapa mihitsy aho hoe efa tena tokony mba hilamina akia, na ny fanenjehana iny efa efa lamba rakofana e, fa io an ny filaminana ato an-trano miankina amin'io ihany, io ihany no miankina amin'izany io. Fa rehefa izy no milamina, milamina foana tsika ato an-trano. Dia mba aleo re milamina amin'izay e. Mba ovay ny toetra. Efa izao ny zava-misy, izao ny fanenjehan'ny olona, izao ny tsy fitiavana antsika. Ity zanakao ity jerena ny hoaviny io. Eny e. Azo atao izany. Azo raisina. Fa mila fanarahana matotra. Fa zaho asa akia hiresaka aminareo ry dada sy neny a! Hoe andeha hiverina hiakatra amin'izay. Ohatra! Fa nga kay efa nilamina ny momba anareo sy Jarisy a? Hum? Aa! Aleo samy mibanjina ny hoaviny amin'izay. Sady efa tsy anjara koa angamba nenay. Dia hisaraka izany nareo sy Jarisy? Avelao izy re hanana ny safidiny e! Mandiniha tsara akia! Rehefa izay no fantatry ndry fa mety. Akory moa ataonay e? Ka izany hoa, sady tsy mety intsony ny aminay. Aleo samy mitady izay mahasoa anazy. Mafy izany. Mbola mafy noho ny toaka very koa izany. Voaozona mihitsy ialahy raha ho avy. Hum, tsisy andeha any akory eo fa mody mamono eritreritra eo io. Fa za nefa tsy tia an'i papa Zarasoa. Ny hadalan'lah ihany no mahatonga an'izao. Lasa zanak'olona ny gidragidrain'lah. Nenao koa mbola arovana ihany le olona nefa izy daholo no fositr'izao rehetra rehetra izao. Ny hadalan'ny zanakao zany, zay teneniko anao. Fa tsy efa mazava ve ny zavatra notantarainy hoe zy Zarasoa mampirafy azy e? Aza mamorona an'izany ianao. Dia inona fotsiny ary izao no mampirediredy an'i Jarisy eo? Ahoana moa ny halalanao an'izay ataony any alavitra any? Dia manana porofo an'izany ianao? Ka tsy efa ody fitia ve izao ny ataony mampirediredy ny zanakao ity? Ndao lesy Jarisy a! Ndao lesy ialahy atory e! Zalozan'ny lahy mirediredy eo fa ndao atory. Ndao mitsangana lahy. Ndao lesy e! Reraka. Ndao lesy. Ndao. Aza misofotsofo fa Lasa zao mpikarama. Findringa karamaiko teo. Metimety mihitsy ny fiainana dia manjamanjy kala. F'inona mihitsy ny tena olon-dry amin'ny fiainako e? Tsisy. Fa ny laingalaingan-dry sy ny famahanan-dry lalitra an'i Jarisy no tsy tiako. Koa raha tsy tiana dia ndana izy karakarao tsara, alaivo dia ento mody. Mafy loha ndry e! Ary tsisy tandroka mihitsiny. Za nga omby? Omby no misy tandroka. Aleo ihany sipa dega manaja tena ohatra anah, toy izay ohatra ndry io, ndeha mianatra mianatra nefa sipa mirolona fotsiny itony. Avereno kely hoe vava-ndry. Sipa mirolona, varo-tena, mazava? Tsy mazava ry ty a! Ataovy any. Ody ô! Ody Ramatoa Ravika a! Ody ô! Manao ahoana nareo aty? Oadray! Manao ahoana ramose a? Ah, salama izay fa nareo manao ahoana? Aha, metimety ka. Ndao handroso e! Aha. Ndao handroso fa. Tena tsy handroso ramatoa, tena tsy handroso marina. Tsy ao nga ingahy rainy? Adray! Dia ny vao lasa teo mihitsy izy ko nga tsy nifanena tao nareo? Ah, tena tsy hitako izy marina. Hoo. Ah, zany eo ihany fa tsy ao nga i Ikalakely? Odry! Efa lasa koa efa niakatra any Antananarivo any. Ohatra. Ka henoko nge izy hoe aty e. Ie, taty mihitsy izy ka. Nandalo taty izy nanazavazava momba an'iny resaka mahatsiravina iny. Momba an'izany mihitsy Ravika no tena tongavako. Ka, ka nanazava an'izay indrindra ange no nahatongavany tao e. Hoe nisy kalakely mpiara-mianatra aminy izany hono e, de efa mpindrana kahie any amin'ny zara foana izy io, tsy afaka izy izany de izay boay kely izay no nirahany hoe ndana maka kahie any amin'ny zara, de io no hitan'i Jarisy de izay no lazainy hoe sipan'i Zarasoa. Ka izay mihitsy le tena tiako ho fantatra ange. De hum. Ka vitan'izany fa le rangahanay mihitsy no tofoka am'le vavan'ry madamanao. Teny an-tsena teny hono angaha vazavazainy teny hoe mpihinam-bolan'olona e, olona tsy vanona e. Ah! Be dia be le resaka fa mankarary an-doha be le izy. Fantatra ihany ry Raviko ny olona tokony henoina teny a. Fa tsy ho akanga tsy aman'orona rehetra izao kosa ve? Ie! Ko na izany na tsy izany, Zarasoa koa nge nanafatra e! Hoe teneno maman'i Jarisy hoe mba miangavy hono izy avelao mba ho vita ny fianarany fa tsy maintsy mahita asa izy. De averiny dôlidôly ze volanareo rehetra rehetra lany taminy sy ny fianarany. Tsisy an'izany ramatoa a. Tsisy hanao an'izany kosa eo angamba e. Hum. Ka de zay aloha ny hafatra ny fa ny telin-kafatra hono maha be kibo fa na izaho koa ary ange tsoriko aminao ry dadan'i Jarivo fa sorena koa maheno an'ilay izy fa zany hoe ho aiza moa e. Ka ohatran'ny fanambadian tsy raikitra kosa ange ireny e. Izany koa ve dia atao haratsy fihavanana? Eny e, za anie aloha mahatsapa e, fantatro tsara mihitsy ary te hanontany anao ary aho hoe ianao izany tsy mitovy hevitra amin'izy mianaka? Ahahaha. Za mijoro amin'ny fahamarinana aho. Tena misaotra anao. Fantatro, hatramin'izay anie ianao no efa fantatro hoe olon'Andriamanitra ianao e. Olona manao fahamarinana amin'ny antsoinao ianao e. Fa io moa samy manana ny sainy ny rehetrarehetra e. Hum, mampalahelo ahy kosa aloha izany zavatra izany. Fa zay Ravika, isaorako anao ny zavatra rehetra rehetra an, misaotra anao aho fa efa zava-dehibe izay henoko izay. Fa dia mirary soa e. Ndao Tsy ary aritra e. fa mampamangy azy mianaka aloha. Ianao koa Ee, ity raha dia tsy sendra mba nam- tonga ihany izy mba ilazao ihany koa izay. Eny, Zay? ianao ity tsy nandroso. Aa, ok izao marina. Za koa moa efa dia andeha ho any an-tsaha any aho io. Eny re tompoko. Zay fa Eny dia ary e. mirary soa an. Ndao ary e. Eny tompoko. Misaotra indrindra e. Eo. Manahoana dadan'i Jariso? Manahoana ianao? Saika mba hiresaka aminao za. Azafady tompoko. Tsy ela be a. Somary maika aho mantsy. Tsy ela be raha tsy manahirana anao. Fa momba ny inona? Momba an'i Zarasoa. Fa maninona anao Zarasoa? Tsy haiko izay nahazo ny vonatonao iny tany, fa za tsy manin tsy maninana azy aty akory no novonoiny sy nodarohany. Raha tsisy nahita angamba dia matiny teo za. Jereo ange ireny e. Ka inona anefa no tianao ataoko ary amin'izany? Mba seka hizara ny alaheloko aminao fotsiny za, amin'ny maha rafozany anao. Ka raha manana alahelo ianao dia tokony ary amin'ny ray aman-dreny ianao no mandeha fa tsy aty amiko satria tsisy idirako mihitsy ilay resakao. Ka ny ray aman-dreny ary tsy afaka hifampiresahana zany. Za rehefa nangalan'iny ravoavy iny baraka eraka ny tsena teny, eraka an'iny tanàna rehetra rehetra iny fa hoe za hono dondrona, vendrana, tsy ohatran'ny zanany, sady mamo lava hono. Ka problème-nao ange izany e! Dia inona ary hoa no idirako amin'ilay izy fa tsy fantatro. Za ange saika mba. Zao a! Tsy manana fotoana hiresahana be aminao aho, za fa nitenao fa maika zay fa veloma ianao. Nanao ahoana akia ny anareo tany? Ah, hitako tany izy fa tsy nanatonako. Oitra. Fa tsy hiresaka aminy ve no nalehanao tany e? Eny e, tena izay mihitsy. Fa nahita ny toetran'ny ray aman-dreniny aho dia nihemotra indray. Fa nataony ahoana ianao? Za anie ry maman ka nihorakorahan'ny mamany eran-tanàna tany e! Hoe makorelina hono. Andriamanitro ô! Le Jarisy indray moa amin'izany dia mety efa tsy andro mihitsy ary ny fotoana nisarahanay. Tsisy hanaovana ny hadalana. Izany ve kia? Raha azoko tsara ange izany lazain-dry dia misy olona miaraka aminy eny e! Ie. Misy vehivavy iny an, miaraka aminy any. Ry zareo ireny ary angamba avy nanao arrosage ny fisarahana sy Jarisy mihitsy ko. Dia ahoana izany? Sady amin'izay, ilay Jarisy iny an, mamo velona ohatran'ny inona. Tsy mahazaka tena. Ilay vehivavy no mibata an'azy, misakambina an'azy. Hay mbola tsy mifoha ihany ity. Ity Jarisy mba mifoha Jarisy a. Bonjour papa sy maman. Fa sitrana ve? Za mba fa avy narary. Tsy mamo fa nirediredy fotsiny a. Dia niaiky aho ka. Efa taritaritin'olona mody sisa. Tsisy an'izany kosa maman a. Hum. Tsy hipetraka mihitsy angamba ianao raha tsy efa asian'olona anarana hoe Jarisy Mamolava. Tsy lazaina intsony ny vavan'olona sy tondro molotran'olona eto amin'ny manodidina eto. Ny ahy no tena hampalahelo ahy. Sanatria lahy matin'io toaka io. Zay no tsy zakako. Papa, anao karaha magnozogno zandriky. Za koa tegna maty e. Marina zany raha zao ataonao zao ko. Aiza ve ka ny toaka ny asianao vidiny mihoatra anay. Mba misy tadidin'lah zao ny zavatra nataon'lah anao? Fa za moa nagnino? Aiza ve lesy ka. Mirediredy fotsiny ny ataon'lah. Zarasoa hoe, tiako ianao hoe, mama hoe, je t'aime e. Tsy handenga? Tsy niteny an'izany kosa za papa ka. Fa za ndray zany lazain'lah mandainga? Fa tsy elah mihitsy no efa very tadidy amin'io toaka io. Dia ahoana akia hozy ny dadany amin'izany? Izay sy ny dadany angaha mifankahita e! Leo be aho dia niakatra. Tsy vitako intsony. Dia ahoana izany ilay fifanarahana? Efa noteneniko ny mamany an! Fa averiko daholo ny volan'ny zareo rehetra rehetra rehefa mahazo aho. Fa ny mampiasa saina anah fotsiny izao dia hoe ahoana indray ny hanohizako ny fianarako. Hay marina moa ka tena ry zareo ny antoka ny fianaranao ko. Sady tsy maintsy ho tapahany an! Vao fantany hoe nisaraka izay sy Jarisy. Courage akia ndry a! Fiainana daholo izany. Hiezaka hanampy an-dry araka izay azoko atao. Izany ve nefa tsy hanahirana be? Andray kosa akiako. Fa angaha izao ndry sahirana aminahako ato? Eny ary e. Dia misaotra betsaka maman. Tsy hitako mihitsy izao inona ny hisotroana toaka amin'olona tsy manjary ohatran'ireny. Ke mba manary saina boka i maman a. Fa sitrapon'iza anefa e? Fa tsy sitrapon'lah? De zakao lety ny vokany a! Ô ry Jarisy a! Mba ovay amin'izay ny famindra e! Fa tsy andeha hanao kolamboatra eran'ny tanàna hanenjika vehivavy etsy sy eroa. Za miteny an'lah a! Manomboka anio a! Atsaharo hatreo ny momba an'iny Zarasoa iny fa iny foana no mampirediredy an'lah ato an-trano ato. Raha mbola fafam-baraka ohatr'izao ny ataon'lah a! Dia miala tsiny aza Arisy fa tena andraisako fepetra ialahy. Mifona za papa ndraiky maman a. Fa ialahy nge de nifona foana no ataon'lah na na inona ataon'lah androany de mamerina ndray ialahy rahampitso. Tegna vognona hiôva lah zaho. Azafady aminareo mivady. De zao ary mba hafatro amin'lah kosa e. Tsy te haheno momba an'i Zarasoa intsony aho manomboka anio. Dia tsy te heno an'lah mirediredy azy intsony aho. Ny ahy aloha dia momba an'izy mianakavy mihitsy nefa tsy tiako ho re intsony. Henon'lah tsara angamba izay. Président, mandroso, mandroso ianao. Ah, tsy manana fotoana le lava be holaniana amin'ny lao an-tranonao fa eto ihany dia vitaina ny resaka. Hmm. Ahoana moa ny resaka nifampiresahantsika fa sasa-miandry ange hatramin'izao e. Ny amin'inona moa izay azafady? Fa fa le ty ve manomboka misy kely sa be fanadinoana e? Tena miala tsiny fa be dia be loatra zavatra eritreretina dia ohatran'ny manadinodino. Hum. Hay moa izany dia efa tsisy miditra amin'ny lohan'ny lahy mihitsy ny zavatra mifampiresahantsika rehetra rehetra ireny e. Sa Tsy tian'lah ho any amiko mihitsy ny zanak'ialahy. Fa misy problème nga? Manahirana be, manahirana be. Tsy nanaiky izy izay dia navelan'lah fotsiny amin'izao. Ka raha vitan'ny hoe tsy nanaiky fotsiny nge izy dia mbola hitako ihany ny vahaolana e. Fa ahoana e? Nareo koa rangahy be problème dia ohatran'ny tena tsy azoko intsony ny fandehan'ilay izy e. Loza ange Rabiry e! Fa loza inona? Lasa tao amin'ny vadiko io. Dia tsy hitako izao izay nalehan'izy mianaka hatramin'izao mbola tsy hitako. Za zay anaran'la anaovana cinéma fa manjary mampiakatra ny tambaviko a. Tena marina, tena marina. Misaotra akia e. Tsiaro. Fa maninona ndry? Tena mafy lesy ity mahazo antsika sy elah ty ka. Fa ahoana ka? Koa tsy ray i Bedy, tsy ray ny hanorotoro akory. Hay ve. Za aloha efa zatra e. Fa ndry ny tsy fantatro. Tena tsy zatra aho. Fa inona anefa no mahatonga an-dry miteny an'izany e? Tena tsapako be mihitsy ny fahorian'ny kamboty amin'izao. Aza miteniteny foana ohatr'izany ndry e. Ny an-dry anie ka mbola any daholo izy roa e. Mitovy ihany izany rehefa tsy eo anilan'lah fotsiny zareo. Fa ny anankiray mbola afaka manantena hoe mbola hikamany any any ry zareo. Dia sûr ve lah fa mbola misy azo antenaina izao fiainana izao? Io. Tsisy tsy vitan'ny fifampiresahana izany hoa. Dia za zany tadiavinao hanantona hiresaka anazy e? Maninona moa? Aa, tsy mety izany. Na efa natry tavam-papa ary amin'izao mbola tsy vitako mihitsy. Tena marina tsy reko mihitsy. Zaza zao sahiran-tsaina mihitsy aho zao. Hoe sao dia maninona maninona any izy. Aa. Dia nankaiza fotsiny izy izany ka? Izany indray no hitantaran'i Langano io? Tsy hitako aho marina e, tsy hitako. Marina. Tena mizona aminao mihitsy aho. Tsy mandainga amin'izany aho. Efa fantatro anefa tsikombakomba iarahanareo mianakavy izao zavatra izao fa za fotsiny ny adalain'lah e. Tsy tsy izany Rapera. Patron. Vady aman-janako ve ry zareo dia hanao kisangisangy ohatran'izany marina e. Ka izany mihitsy ange izao ny vaovao andrasako an'lah ity izao e. Fona patron, fona. Ee. Raha zany a, na mpanankarena, za zao nefa lasa milliardaire. Fa zao fotsiny teneniko an'lah a, ataovy a zay mpitranon-kala any amiko. Fa raha tsy zany a, miala tsiny aho fa handray dingana manaraka aho. Handray dingana inona indray ianao a? Sao dia potraka amin'izany. He! Za tsy mivazivazy amin'lah a! Eny e, ie, eny ary, fa mba mangataka aho, mba mba omeo fotoana mba hitadiavako anazy aloha. Zany foana ny an'ilay ty. Dia rahoviana indray? Sa mbola hiandry amin'ny herintaona? Fa ndry ve nanao ratsy azy aloha e? Tsy izany. Le fihetsem-poko mihitsy ny atahorako tsy voafehiko. Izao indray ary e. Sao aleo ve hiresahako any ry zareo a, mba hahalalantsika ny tena marina. Tsy mety izany ka. Aleo amin'izao fotsiny. Fa maninona anefa e? Tsy hitady ny vahaolana ve ny ataontsika? Rehefa tsy tian'ilay hipetraka ato intsony aho an, dia tsy maninona fa aleo za handeha. Tsy ny tena zany kosa tsy aro a. Ka tsy hitako izay mampi-insiste an'lah amin'izany. Raha hita no misy anah dia sorohany aty aho dia ahoana? Azafady ary Tsiaro ô. Dia miala tsiny raha ohatra hoe nahatezitra indray ny teniko teo. Tsy maninona izany. Fa iangaviako amin'lah fotsiny an, raha ohatra hoe sendra mifanena eny an-dalana nareo dia aza miteny n'inon'inona aminazy mihitsiny. Aza matahotra ndry fa tsy hisy akoriny izany. Merci. Ahoana? Mandroso dia mipetrapetraha raha. Ohatran'ny mitady hanamaika be hono nareo mesy Rabiry fa ahoana fandehana? Hain'lah ihany rehefa mampiantso aho dia resaka accent izay. Tsika tsy mila mihanahana izany. Marina mihitsy izany. Sady mampihena ny fahasoavana miditra izany miandry baolina mitotona izany. Te ity koa lesy mba bandy be e, lazao tsy. Dia ahoana, inona izany ilay mission atao izany amin'ity mandray mitoraka ity? Aa, ny amin'ity indray a, tsy resaka hoe mission mafy be akory. Tsy ohatran'ny mahazatra e, fa mba fiarovan-tena indray ny amin'ity indray mitoraka ity. Aza matahotra ianao. Tsika no tena za-draharaha amin'izany miambin'olona izany. Aza midehaka hoa lahy raha tsy mamiratra. Azon'lah zany? Ka marina moa izany ko. Hum, ela izany fa izao e, misy olona any an, ho asaiko tsikolovin-lah ny zavatra ataony. Détective indray izany no ataoko amin'ity indray mandeha ity. Nga lah moa tsy efa mahafantatra an'izany rehetra rehetra izany, ao anatiny daholo letsy izany e, tsisy zava-baovao izany. Tsy hoe tsy ao anatiny anie fa mba tsy mahazatra fotsiny dia izay no ohatra mahatonga anah manontany. Eny e, ela be letsy izany fa izao e, hitan'lah ity asehoko an'lah amin'ny sary ity, ity le olona asaiko arahan'lah maso ity, ity le bandy ity. Ity ve dia bandy e? Zavatra efa papa be io. Inona koa ary ny an'ilay ity? Tsy misy idiran'lah ny amin'izany fa izay asaiko ataon'lah atao dia izao, ho alefako amin'ny FB an'lah io sary io rehefa avy eo a, dia jereo tsara rehefa any am-pandehanana any lah. Azon'lah izany? Dia inona avy moa izany no arahana amin'ilay riso ketrehana aminazy io? Arahan'lah daholo ny mouvement an'lery retraretra, na mankaiza izy na mankaiza. Sao dia mihina miafina lery e? Fa mihina miafina ahoana koa e? Zany koa ve dia tsy azon'lah e? Sao lery miketriketrika zavatra hamonoana ahy letsy e? Ah, dia ahoana ny fandehan'ny saosy izany? Zany indray aloha dia ampahafantariko a, Rabiry tsy mi-payer raha tsy vita ny mission. Fa ahoana e? Aa, zao fotsiny teneniko an'lah, efa voan'ny lisany be da be tamin'ny mission rehetra rehetra teo aloha, dia mba fay kosa aho zao ka. Ok ary e. Zay. Mety zany. Zay letsy e. Aza miandry ela elah fa mila valiny maika a. Zay a. Patron a. Arahan'lah maso sao dia tafaporitsaka any iny bandy iny ka tsy hita ny zavatra ataony. Matoky an'lah letsy Ben a. Bon, tsy maintsy mivory Rabiry rehefa avy eo a. Vita indray aloha ny amin'iny. Nanomeza rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Diso lalana ianao Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasany rehetra ankamatatra Diso lalana ianao Diso lalana ianao Toky ankamorana dia natamana Indrisy ho ratsy fiafara Diso lalana ianao Diso lalana ianao Dia nitia, dia nifaly Sambatra ery fa ho tafita Dia niaina tsy nisaina Hoe inona no mety ho vokany Diso lalana ianao Diso lalana ianao Diso lalana ianao.